Alleluia, ny fifaliana lehibe mihitsy no ara-panantsika rehetra indray avana malala atao anatin'izao fandarana misandrata izao sika irahantsika amin'ny akiradio ny fandarana andramoka izao isaky ny somahariva tahaka an'izao dia elahelitsika tsy mihaona teto fa isaorantsika n'Andriamanitra indray no mbola fahatongavantsika eto androany ary amin'ny fifaliana mihitsy no idirantsika indray ao anatin'ity andro mahafinaritra ity amin'izao fotoana izao faly miarahaba anao ny anaran'i Jesosy Kristy tompony sabata miarabanantsika rehetra ary anonoana koa fiadanan'Andriamanitra sy ny fahasoavana rehetra ny omba sy hita hiditra ao anatin'ny tokantranonao ary rotsaka eo amin'ny fiainanao rehetra ao anatin'izao fandarana izao. Mampandroso an'ity fandarana ity ianao dia mampandroso ny tenanay izay isaoranay anao manokana fa indrindra kory hafana malala mampandroso an'i Jesosy Kristy izay rahantsika manandratra eto indray androany ary ny zavatra rehetra matota miteraka dia satria izy no anton'izao rehetra izao. Indrindra nahatongavantsika eto androany hitodiantsika aminy hanomezantsika azy ny voninahitra rehetra sy rehetra mety fahatsapantsika ny amin'ny fahavelomantsika amin'ity androany ity. Ninona mety zavatra ny ainantsika tamin'ny herinandro iny dia tonga etontsika androany. Ny zavatra tsara ho fantatritsika dia fahasoavan'Andriamanitra amin'ny nameno ny fiainantsika tsirairay avy. Ny fahavelomantsika dia fahasoavana. Ny zavatra rehetra iainantsika dia fahasoavana ry havana malala. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe ny fitahian'i Jehovah tokoa no mampanankarena ary tsy azon'ny fisasarana ampiana izany. Na hanankarena ianao raha manana trano hitoerana ianao amin'izao fotoana izao. Avy be ny orana taty aminay androany dia izao fotsiny ny tao an-tsaiko mety ale orana amin'ny rotsaka be ary havana malala eo ivelany eo dia izaho hoe Jesosy io. Izaho tsy lenan'ny orana. Manana tafitrano ato anatin'ny trano mipetraka tsara mandry tsy mananay aho. Manankarena ianao raha nanana sakafo nohanina nandritry ny herinandro. Manankarena ianao na nanana akanjo notafiana kiraro nanaovana nandritry ny herinandro. Manankarena ianao ry havana malala. Raha ny zavatra rehetra izay tianao natao dia nataonao avokoa tamin'ny herinandro iny. Tianao Jesosy ary hitodika amin'izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany tsika androany. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe Jehovah ny mpiandry ahy hoy Davida, tsy hanan zava-mahory ahako. Tsy nandalo ady ve Davida? Tsy ary hafa. Toritentsika tamin'ny alina dia nandalo ady Davida.
betsaka ny zavatra ny lalovany fa ny zavatra azo no nitsoahana na marana no mipeniny rehefa antitra izy dia tsotra manao hoe Jehova ny mpiandry ahy, tsy hananjava mahory ahy. Haleloia. Fantaro fa ianao io tsy mananjava mahory. Mila mitodika amin'izany tsika androany. Iza ny tsy nampananjava mahory atsika? Satria tsika mivavaka, satria tsika manana n'Andriamanitra. Mahita olona maro amin'izao fotoan'izao ary malahelo ny foko. Karazan'olona maro eo amin'ny Facebook eo dia mizarazara vola, mizarazara vola be. Dia ireny olona ireny nefa tena hitanao mihitsy hoe na dia izy mizarazara vola io aza, mbola misy faneriterena ihany ao ambadika ao. Misy pression mahazo azy ao hoe tsy maintsy ataonao ity satria io vola io tsy maintsy laniana fa tsy azo avela amin'izao io. Tsy azo ajanona fotsiny eo io, tsy afaka hanaovana azy etiany io. Dia misy teritery fa ao amin'ny Andriamanitra ry havana malala tsy mba misy teritery ao. Ao fahasoavana ny ainantsika ao. Hoy ny ten'Andriamanitra, Andriamanitra dia manome malalaka ny zavatra rehetra. Misaotra an'Andriamanitra tsika amin'izao fotoan'izao fa raha nanome anao Andriamanitra dia tsy nanome anao miampy latsy izy, tsy nanome anao ka arahana alahelo izy, fa tena nanome antsika malalaka ny zavatra rehetra. Nandray valim-bavaka ianao tamin'ny herinandro iny dia aza matahotra ianao hoe nalahelo Andriamanitra nanome an'iny. Tsia, tena nomeny antsika mpitiavana indray havana malala. Dia hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Nisy tamintsika nandray fitahiana, nisy tamintsika mety nisitranina tamin'ny aretina, nisy tamintsika mety nandalo ady dia nivahan'Andriamanitra ny olana, nisy tamintsika mety tao anatina fahoriana, fa ankehitriny efa tsapa hoe maivana izany satria niara nitondra ny entantsika Jesosy. Ireny rehetra ireny dia nomeny antsika mpitiavana ary nomeny antsika tamin'ny kalalahana. Atolo ny ampitiavana mihitsy, tsy mba misy teritery. Ary ny tena marina, tsy mila takalo ny Andriamanitra. Raha miandry takalo ny eto amin'ity izao tontolo izao ity Andriamanitra vao hanome masoandro manazava sy rivotra iainana, dia tsy nisy rivotra miainana intsony teto ry havana malala. Fa manome Andriamanitra ny zavatra rehetra tsy nila ny takalo ny tamintsika izany. Ndao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao dia hisaotra an'Andriamanitra tsika, hahatsiaro ny fitiavany antsika ry havana. Misaotra anao izay Jehova Andriamanitra, hiteranao izay fa tena tsapanay tokoa fa voadidin'ny fitiavanao izay Andriamanitra. Fitiavana tsy misy takalony, fitiavana tsy misy fetra, fitiavana tena azonay atokisana indrindra amin'ny fitiavana rehetra satria fitiagape angeny ao aminao Andriamanitra. Fitiavana ambony indrindra tsy mila tambiny. Misaotra anao izay Jehova Andriamanitra. Misaotra anao izay fa raha olombelona, ny olombelona mety tianay ihany rehefa manao zavatra azy izay, mety tianay ihany fa mandalo amin'ny fotoana izay manao zavatra azy, na mamaly soa azy, na manisy zavatra azy Jesosy manome azy fanomezana sy ny zavatra hafa dia mety ho tiany ihany izay, mety ho namany akaiky ihany izay. Fa ianao Andriamanitra mbola tsy nahafantatra anao izay dia efa nitiavinao. Tsisy afa-tsy faniratsirana, ditra, fahotana no nomenay anao, fa mahavariana fa efa fitiavana nafalinao anay amin'izany. Tonga eto indray izay tsiray avy amin'ity androany ity, hanome voninahitra anao. Hideranao Jehova Andriamanitra, ankalaza anao satria mahatsapa mihitsy androany hoe tsara loatra ianao. Nandritra ny herinandro io izay niaina Jesosy, nandritra ny herinandro io izay niaina finaritra tsy nanana hiahy, satria ny Andriamanitray no niandry ny fiainanay, ny Andriamanitray no nombanay. Aleluia. Misaotra anao izay Jesosy, manatrianay eto indray ianao androany. Iainao izay mba vetivetsipona ianao raha nanatra ira fiderana izay. Raha androany izay Andriamanitra hideranao dia ianao mihitsy no hiderainay eto androany ary dia hojerenao manokana izao fandalana kely izao, ahafahanay manome voninahitra anao Jehova Andriamanitra. Misaotra indrindra Jesosy. Aleluia. Amen.
Jehovah,
Dia dia Jehovah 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 dia dia Jehovah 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 dia dia Jehovah Manela jala tabatawa Jehovah Evi masupa barugu Jehovah Numano suta iliuinu Jehovah Nikapokaku Yeferutuku Jehovah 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 dia dia Jehovah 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 dia dia Jehovah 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 dia dia Jehovah Miadi simana kutahai Jehovah Miadi simana panesiai Jehovah Nuala batu sijaru batu Jehovah Numa beluna Simaru besu Amen. Jehovah-Andriamanitra. Tena marina nge zany Jesosy malala ianao ny mpiandry anay tanteraka taminay tamin'iny herinandro iny zany iry zany Jehovah-Andriamanitra. Namelatra latabatra teo imaso ny fahavalonay ianao ary mbola teo imasony koa Andriamanitra na nisoranao diloilo ny lohanay Jehovah-Andriamanitra. Nasehonao teny amin'ny toerana rehetra nalehanay tany fa zanakao zay Jesosy. Fantatray Andriamanitra fa ny fahavalonay dia mandeha eny amin'ny toerana rehetra eny amin'ny rivotra eny Jehovah-Andriamanitra. Fa misaotra anao zahay, misaotra satria nasehonao tsy taminay ihany Jehovah-Andriamanitra fa tamin'ny fahavalonay fa zanakao zahay. Nosoranao diloilo ny lohanay, nasianao mazava teny amin'ny lohanay teny amin'ny fiainanay rehetra teny Jehovah-Andriamanitra no porofonao fa zanakao zay ka tsy azo kitikitiana na alina na atoandro dia nanaraka anay teny foana Jehovah-Andriamanitra. Ny andro rahona sy ny andro afo ange Jesosy miaraka aminay andro aman'alina mahatonga anay tsy voakitikitiky ny loza raha ny devoly te hikitika anay ve Andriamanitra, raha ny programa ny devoly tamin'ny fiainanay ve Andriamanitra. Iza taminay reto nafaka ilaza fa mbola tafajoro teto zay androany. Fa Jesosy io tsy ny programa ny devoly ny tanteraka teo amin'ny fiainanay androany fa ny programanao. Tsy ny loza nateraka ny devoly ny tonga teo amin'ny fiainanay fa ny tananao niaro anay Andriamanitra. Any amin'ny tontolo tsy tanomasina ihany misy hery miady isanandro Jehovah-Andriamanitra. Miady ho anay ianao Jesosy, mivavaka ho anay ianao. Misaotra indrindra fanamasina. Ianao ilay tapitrohatra, ianao ilay fanaperana. Ny mombanao rehetra dia fanaperana Andriamanitra. Ny fahasoavanao fanaperana, fitiavanao fanaperana, ny fiarovanao tsy azo ravana iza n'izy fa naroviana hatrany amin'ny fanahinay voaro, ny vatanay voaro Jehovah-Andriamanitra. Na karazana fahavalo tahaka ny ahoana mbola tsy namelanay ho lavo ianao, tsy namelanay ho potika ianao. Halleluja. Ihira ny fahasoavanao zay Jesosy, ihira ny fitiavanao zay Jesosy, fa Andriamanitra tena tsara ianao. I found a love for me, so I'm gonna dive in and follow the lead. I found love beautiful and sweet. I never knew all of this time it was waiting for me. 'Cause I was so lost when I found your love, not knowing what
till I saw your light. In a moment you made me whole, took me and led me home. Now I am yours and you are mine. Oh, I was dancing in the dark when I saw your open arms, barefoot on the cross, and now I hear you in every song. When my life was still a mess, you saw something beautiful. I don't deserve it, but your grace is perfect tonight. Well, I found a Savior, stronger than darkness. He takes my fears and I never fear I'm alone. I found a Savior to carry more than just my secrets, to carry love and every burden in my soul. And I was so lost when I found your love, standing against all odds. And I know I made it through somehow. 'Cause what was once lost is redeemed. A heart once in chains, now free. And I'm not afraid to testify. Jesus, I was dancing in the dark when I saw your open arms, barefoot on the cross, and now I hear you in every song. When my life was still a mess, you saw something beautiful and I don't deserve it, but your grace is perfect tonight. When I'm dancing in the dark, I will raise my weary arms and thank you for the cross and the grace that's enough for anyone. When you found me in a mess, you saw something beautiful and I don't deserve it, but your grace is perfect. I don't feel worth it, but your grace is perfect tonight. Amen, Jesosy malala. Halleluja. Ianao koa ve androany mba afaka hiteny fa ampy anao ny fahasoavan'Andriamanitra ary havana malala. Ampy anao ny fitiavan'Andriamanitra izay fanaperana nanarona ny fahotantsika rehetra ry havana. Jesosy ray amanontolo mihitsy angely havana malala. No nidina nameno ny fitiavana antsika. Tsy ny fahagagana fotsiny. Ary isika eto raha mitory an Jesosy sika, dia tsy ny fahagagan'i Jesosy ny torintsika. Tsy ny ampahany amin'ny Jesosy ny torintsika, fa Jesosy ray manontolo ry havana malala. Ny fitiavany, ny fahatsarany, ny famonjeny, ny fiainana mandrakizay mbola omeny, ny zavatra rehetra momba azy, tsy misy tsampy, tsy misy banga, fa hita ho aminy avokoa ry havana malala. Ny fahafenona rehetra, aleluia. Izasy ianao, le olona tsy mendrika reto, fa nitolorana fitiavana maimaipoana fotsiny. Tsy nangataka tsika fanomena, tsy nitady tsika fanahita,
hoy ny ten'Andriamanitra manao hoe hoy izao amin'ny firenena izay tsy nantsoina tamin'ny anarako inty aho. Andriamanitra miseho amintsika na dia tsy nitady azytsika. Iza tamintsika reto mba nanam-paniriana hoe tamin'ny mbola kely tena nanana izany hoe zah Andriamanitra tena hitady anao, izany mba faniriako. Tsy nisy nanoratra n'izany tsika tany anatin'ny kahie antsika ry havana hoe nenany tena faniriako indrindra dia nitady an'Andriamanitra. Tsia, zavatra hafa daholo ny faniritsika, zavatra hafa daholo ny matimatesantsika. Izany nameno ny fiainantsika, nameno ny saintsika sy ny fotsika. Fa ankehitriny Jehovah niseho tamintsika, tsy natsoina tamin'ny anarantsika, tsy mendrika isika, fa nosaromany fitiavana dia niseho tamintsika izy manao hoe inty aho. Ry havana malala, tsy misy Andriamanitra tsara ohatran'izany Andriamanitsika izany. Tsy misy Andriamanitra lehibe tahaka an'izany Jehovah Andriamanitra izany. Aleloia. Izay ankohofantsika ao anatin'izao andro sabata izao. Omentsika voninahitra ary itenenantsika andrianrano misaotra Andriamanitra. Fa tena ampy anay ny fitiavanao. Ianao velona io androany. Raha tsy ampy kely fotsiny ny fitiavan'Andriamanitra antsika dia tsy ohatr'izao ny fiainanao. Raha latsaka kely fotsiny dia tsy tahaka izao ny fiainantsika ry havana malala. Fa tena ampy ary lehibe ny fitiavana antsika rehetra. Amen, Jesosy. Ave
Jesosy tena ampy mizara ny fitiavanao Jesosy malalo. Ny tena Andriamanitra ravana dia milaza fa ny fanaratsy dia mivoivoy eny amin'ny rivotra eny izy. Fa ny fitiavan'Andriamanitra koa tena mivoivoy eny amin'ny rivotra. Mameno an'ity tany ity ny afana malala. Tonga hatrany a Madagasikara, ny paritaka hatrany amin'ny nosy rehetra, maneran-tany izany fitiavan'Andriamanitra izany. Tena tiantsika nge izy ry afany. Misy fotoana mandinika ny tenantsika dia miteny hoe Jehovah Andriamanitra, fa maninona ary ianao no namonjy anay? Tsy voatery. Jesosy ry afana tsy voatery nidina tetỳ. Tsy voatery ny tiantsika Jesosy. Tsy voatery niala tany an-danitra Jesosy. Tsy voatery. Tsy nampiova ny voninahitra nidina tetỳ izy na tsy nidina. Efa zanak'Andriamanitra foana izy, na nidina tetỳ na tsy nidina. Fa ny havana malala, rehefa matsiaro ianao hoe za ve Andriamanitra no notiavinao dia nidinanao tetỳ, ary na dia za rery azy no mety very tetỳ dia nidina ianao. Andriamanitra ry havana raha naniraka an' Jesosy tetỳ, na dia ondry ray aza araka ny teniny, fa raha nisy 5 teo efa marina, fa ondry anankiray ny tsita, dia nanirahana an' Jesosy nidina tetỳ ry havana malala. Notadiavina tamin'ny raha, notadiavina tamin'ny fahafatesan'i Jesosy, na dia ondry anankiray aza, na dia ianao io rery aza, dia vitan'i Jesosy nandao ny toerany nidina tetỳ namonjy antsika ry havana malala. Fitiavana tsy misy ohatr'izany. Lehibe loatra, tsy voavaly na oviana na oviana, tsy voavaly amin'inon'inona. Izany fitiavan'Andriamanitra antsika izany ry havana malala. Amen Jesosy. Dia tsika hisaotra an'Andriamanitra fa nitiavina. Misaora an'Andriamanitra fotsiny ianao fa nitiavina fotsiny. Dia ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra ry havana malala. Halleluja. Amen Jesosy.
We wanna thank you
Tsara ny iteran'i Jehovah sankalaza ny anaranao ry afo indrindro, ary anambara ny famondramponao noho ny maraina sy ny fahamarinanao noho ny alina, amin'ny valitorofolo sy amin'ny feondokanga. Fa ampifalianao amin'ny nataonao aho Jehovah, ny asan'ny tananao no iobiko. Jehovah, akory ny alehibe ny asanao, lalina indrindra ny fisainanao. Ny marina amololona tahaka ny rofia, isandrahaka tahaka ny setera ny Libanona izy. Efa nambolena tao an-tranon'i Jehovah izy ka maniry eo akanjan'Andriamanitsika. Mbola manorobona ihany izy na dia efa antitra azy. Dofodofotra sy maitso izy, mba nanambara fa mahitsy Jehovah.
vatolampiko izay tsy misy tsiny. Jehovah ny mpanjaka, aoka ho faly ny tany, aoka ho ravoravo ny nosy maro, raha ho nasezim-pito ny manodidina azy, fahamarinana sy fitsarana no fanorena ny seza fiandrianany. Misy afo meloa azy ka mandevona ny fahavalony manodidina. Mazava izao tontolo izao ny enany, mahita izany ny tany ka miorooro. Ny tendrombohitra miempo tahaka ny savoka eo anatrehan'i Jehovah, dia eo anatrehan'ny tompony tany rehetra. Ny lanitra maneho ny fahamarinany, ary ny firenena rehetra maneho ny voninahiny. Haleluya. Misaotra Jehovah Andriamanitra, misaotra anao izay ny amin'ny fotoananay teto, misaotra Andriamanitra ny amin'ny fikasihanao anay, misaotra ny amin'ny famanginao, misaotra Jesosy eo ny amin'izay rehetra natolotra teto androany. Ny fotoana mbola fahanay mekoka eo anatrehanao, tsy mba zavatra kely izany fa lehibe. Ny fotoana mbola tsiarovanay ny fitiavanao, tsy mba zavatra kely izany Andriamanitra, fa zava-dehibe aminay, ary raisinay ho fahasoavana tsy manam-paharoa. Izany mbola fahafahanay tonga mekoka eto an-tranonao izany Jehovah Andriamanitra rainay tsara indrindra. Misaotra ny amin'ny fotoana rehetra teto, misaotra ny amin'izay rehetra vita teto, ary mbola apetraka aminao ihany koa ny toy ny fotoana eto Andriamanitra. Ianao anenao anatrika anay eto foana, anatrika nisa ambatan'olona nisa tokantrano izay mandray azao fandarana izao ianao Jesosy. Aoka itoy sandratra eto foana ny anaranao, fa tsy misy afa-tsy ny anaranao sy ny mombanao ny raina eto, dia raina eto, lasaina eto Andriamanitra, isehoana eto Jesosy malala. Manao rerian'ny tena ny aja ny saotra sy ny voninahitra, hatramin'ny talo indrindra teo mandrakizay, manjaka Jehovah fa tsara ianao. Haleluya. Amen. Zay ny fotoanantsika teto androany, mira anankiray farany fanaovantsika veloma, hiampitatsika makany amin'ny fandarana vavaka fiambenana. Samy hita iny tombo daholontsika rehetra, voninahitra ao an'Andriamanitra reriany. Amen. Izy Andriamanitra ny famantarana, ny fahagagana ary ny fahatsarana rehetra. Andriamanitra ny fahagagana.
tsy anio ary mandrakizay nosokafy amin'ny ranomasina mena nafany mosesy ny vahoaka ny Israely tao amin'ny fanandevozany Farao, nafany Daniela tao andavaky ny liona, nafany Sadraka sy Mesaka ry Abednego tao amin'ny laforo mirehatra, nafany Joshua tamin'ny mandrotanany manga ny Jeriko. Ny marina dia mandeha amin'ny finoana, noho izany amin'ny finoana raiso Vinan, vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny andininy faharoa. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao ny alatsinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 9 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Halleluja. Dia amin'ny fifaninany lehibe indray raha lasana babalary miaona amintsika amin'izao fotoanana izao fa ny benay tena ko miaona aminao eto androany vita ny anjarany mampionina dia viditra indray ny tenako misaotra azy sika tanatin'izay ira mafina izay fotoana ny rahantsika teto niaraka tamin'izay androany Andriamanitra manakireo fahasoavana ny amary fitianao mampionina dia mitombo-ositra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany. Dia miarahaba antsika rehetrarehetra ihany koa na dia efa niraba teo ary izy dia mba miaraba anareo ihany koa tonga soa eto indray dia maharetatra amin'ny farany. Fatapitry ny tapany voalohany ny fandarana misy andrata dia hiditra amin'ny tapany faharoatsika dia ny fandarana vavaka fiambenana tahaka ny rahantsika isan'andro eto ihany. Fiadanana tompany ho amintsika tsirairay avy dia matoky fa ny adin'ilay sasany irahantsika mbola irahantsika eto dia tena fahanao mahery tokoa andraisanao hery andraisanao kasika Andriamanitra. Tahiny Jesosy Rodiny Marie, Rantaly Marie Charline, Tsina Mbaramiel, Soameva Eliza Tsiala, artisanat de Madagascar, Koda Léonie, Angelina Diamant, Lovlitina, Jesosy Pandresy, Angelina Diamant, Tina Kotoary Zaka, Jessica Patici, Ranoroso Olga, Kada Kamalala, tonga soa daholo Sarindra Rahaingo, Nena Maheny Soa, faly be itanareo dia maretatra amin'ny farany ary. Androany aloha tsika dia araka amin'reto ekipa reto ny vavaka fanombohana dia irahantsika amin'ny ranabavitsika. Alleluia. Irahantsika amin'ny ranabavitsika Samina, izy no hitondra ny vavaka fanombohana amintsika androany dia avy eo ny tenako hitondratsika anaty ten'Andriamanitra androany dia ao anatin'izay ihany koa dia rasoetivety
Alleloia. Dia androany ivavaka ho an'ny firenena kosa na ranabavitsika tiana rakotoary zaka. Alleloia. Ka dia tahiny topo Evelina Rodriguez, Angèle Pagès, Razana Sylvie, Bartel, Berta, Miriam Andriamalala, Samina Kamaradin'i Jesosy, Kadaka. Alleloia. Zay aloha nitako eto dia zay aloha ny arapaiko. Alohantsika hiametraka ny fotoana ampelantan'Andriamanitra dia mivavaka tsika anaraka tamin'ny mampiona teo anamariantsika ny fetom-boam-bavaka tsy ambenana dia andao ampandrosoantsika ny anabavitsika hitondratsika ao anaty vavaka fanombohana. Andao ary ampandrosoantsika ao ambadimbadika koa iaina, arabaintsika ihany koa iaina ao ambadika ao. Andao ary ampandrosoantsika izoky zamina. Alleloia. Tondratsika anaty tenanao vavy midira-pahasoavana be moa izy androany hitantsika ny tsovavolom-belona teo fa dia arabaina ianao nahazo fahasoavana ngeza be nahazo fiarakodia vaovao be izy tena aketo moa zany satria partage anatin'ny contenu mihitsy ilay izy dia ndikan'izany afaka hitany be sy maro araka moa zany ratsy ka ho afenina fa dia nahazo fiarakodia vaovao be tsara tarehy kely mihitsy izy androany fotsifotsy kely zay ny lokony arabaina zamina dia mba eto amin'iny zay. Alleloia. Mba te hitanginan'iny zay. Alleloia. Andao ary menandranabavy zamina ny fitenenana tonga soa ianao dia menanao fitenenana. Andao ary ivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Miandrika azafady tompoko. Miandrika tsika azafady fa ohatran'ny faible ny connexion amin'ilay ratsy be mihitsy ny andro aty aminay tsy haiko ny any aminareo. Andao ary zanabavy zamina anao fitenenana. Mbola tsy mety ihany Mirahaba pasteur mivady menakavy ary mirahaba tsika tsiraray koa zay mbola tafavory eto amin'izao vavaka fiambenana rivariva zao. Ndao sika riava malala hiaraka hanondrika ny lohantsika hanome voninahitra ilay Andriamanitra retsytova. Ry Andriamanitra tsara indrindran-danitro, mbola tsy mitsahatra ny miantso sy ny misaotra anao zay Andriamanitra satria Andriamanitra be fitiavana sy be famindrapo ianao. Ianao Andriamanitra nahatoy izao anay mbola nahatratra izao hariva izao Jesosy mbola tafahona eto zay Jesosy Kristy andeha hanome voninahitra anao. Andeha hiandrandra ny lanitraon'ilay, handeha hanovy hery, hanovy fahalalana fa aminao Jesosy Kristy koa dia isaoranay ianao zany Jesosy fa tsara loatra ianao. Ndreto moa zay tsirairay Jesosy tafavory eto amin'izao alina mangina zao. Tena manatitra ny fonay sy ny fanahinay, fonanay ho anatrehanao Jesosy Kristy malalo satria olona manota zahay tompo. Olona meloka zahay tompo, olona tsy meloka zahay tompo. Dia mangahatika ny famindram-pova aminao zay tompo malalo. Mangahatika ny ranao handrakotra anay tsirairay avy mba ho sasanao ho afa-keloka zay tsirairay tompo. Koa dia manolo teny ho anatrehanao zay tonga eto Jesosy Kristy satria izany no mahatsara anay ny manatona anao. Apetraka ampelantananao tompo zao alina mangina zao Jesosy alina zay hoentinay hian'ny teninao, alina zay hoentinay Jesosy handray hafitra avy aminao Jesosy Kristy malalo. Mangataka io fanahy masina io mba tena hitoetra ao am-pony tsirairay aizana handray ny hafatrao, handray ny teninao zay halatsika ireo mpanomponao eto androany Jesosy Kristy. Ao ireo mpanomponao Jesosy hitondra ny hafatra. Mangataka fanahy masina Jesosy hanokotra ny vavan'izy ireo, hanendry ny lelan'izy ireo, hanambara ny teninao izy Jesosy Kristy mba ho tena afafy toy afafy amin'ny tanyloloka zany teny zany hamoa zato hely tsy manam-pahatapelana ao anatiny tsirairay zay manaraka zao fandaharana alina zao. Aloako ny fitaovana zay ampiasainay tompo rakofy ny ranao mba tsy ho tapatapoka mba handesa ao mantsara ny fotoana rehetra zay ataonay eto androany Jesosy zay hoentina hanome voninahitra anao. Aoka Jesosy ilay ranao velona ilay hiasa eto mba handrakotra ilay fitaovana rehetra re Jesosy mba tsy ho tapatapoka zay rehetra ataonay eto fa handesa ao mantsara amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony sabata. Aoka ny namanay mbola tsy tonga eto Jesosy hafaingan'ny dian'izy re tompo malalo mba ho tonga eto hanaraka zao fandaharana zao. Aoka fanahy masina ny hamangy ny fon'izy ireo tsirairay
mba tena ho avy soamantsara izy rehetra Jesosy hiaraka aminay eny hiain'ny hafatra hiain'ny teninao Jehova malalo mitenena eto anao Jehova o voninkiainy reto mpanomponao tsirairay izao alina zao dia sandratra eo anao ny voninahitra fa mendrika anao loatra zay misandrata Jehova o voninahitra dia ho anao reriany alleluia amen halleluia mankasitraka indrindra anyzoky zamina isika tao anatin'izay vavaka mamy matsiro izay netiny tao anatin'ny fandarana izay isaorantsika an'Andriamanitra moa fa falibe izy ny ariva teo pastera izy tahin'ny tompo pastera ozy izy alleluia inona ao le fitahin'ny tompo tio izy le fitahin'Andriamanitra alleluia asika sehoka anareo fitahina azony zamina androany alleluia mezatsika voninahitra n'Andriamanitra fa anao tsika tsy mba hifaly amin'izany ry havana ny amin'ny fahasoavana ny Kristy tonga alleluia fa ny zanak'Andriamanitra men'Andriamanitra ny fahasoavana mendrika an'izany alleluia ary ny dia tena ireariako amin'ny Andriamanitra tompoko mihitsy zany hoe ataoko samihafa ny manompo sy ny tsy manompo io zany hoy izy zamina teo hoe io izy ny vao avy ny tonga ny ariva dia io no nitsena tato an-trano ka alleluia za mihitsy izy izy ny nanala ny vaovao eo io eno izy izy pastera za mihitsy ny nanala ny sase tamin'io izy izy alleluia dia io izy ao anatiny ao tahiny tompo ranavavy zamina dia mba eto amin'io zay alleluia hitanao ny trano dia mba eto amin'io pastera mandendeha amin'ny tomobile mahafinaritra kely io alleluia vongory kely zany ny fahasoavan'Andriamanitra zany ka hiderantsika an'Andriamanitra fa tsika moa dia isaorantsika an'Andriamanitra na ny vary revolioantsika ary raha azotsika potreto alleluia raha azotsika potreto ny sarin'ny zavatra nohantsika androany dia jorotsika vavolombelona nareo raha misy olona ny ananonany tena teneniko anareo mihitsy misy olona ny ambadimbadika any tsy misakafo androany raha nirana sinitsiny ijoro vavolombelona tsika misaotra voninahitra n'Andriamanitra fa za hitanareo avy ny sakafo hariva alleluia toeram-pisakafoanana misotro jus alleluia mihinana desera rehefa ilaina ny mihinana an'izany alleluia satria fahasoavan'Andriamanitra zany rariny zany raha amizatsika voninahitra n'Andriamanitra ka tomobile ve mory havana ny olona ary zao mivarim-pananana fa miakatra ny carburant tena olona mandeha bisikileta fa ry zoky zamina kosa men'Andriamanitra ny fahasoavana izy hoe ty tomobile tsy le atositosiky reny io vaovao be mbola ny fony sase ho an'Andriamanitra ny voninahitra alleluia dia ny atsika eto dia zao arakaraky ny tahitin'Andriamanitra atsika ohatra amin'ny zavatra ohatra reny vao me mirotorototsika ny amin'ny fanompon'Andriamanitra zany zamina aleo sao dia varina amin'io fa tena io mihitsy ny entina nompo an'Andriamanitra dia tsy hanenon'Andriamanitra hitantsika dia ito hitanao foana ny Andriamanitra mivavao an'izay mbola tsy manana alleluia zany ny tanitsika eto ny anana daholy no tahian'Andriamanitra daholo raha itsika ny mifaly ny amin'ny fitahian'Andriamanitra ny hafa dia teneko anao fa tena ho tahian'Andriamanitra koa anao alleluia tsy maintsy ho tonga any koa ny anjaranao fa aza matahotra ianao ataontsika tilotilo dia avetsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra alleluia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tsika zaka moa hitondra tenin'Andriamanitra eto rehefa anatin'ny teny ity zany tsika maka baiboly dia maka toerana tsara fa hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra tahiny tompo ary meno finaritra feno fifaliantsika rehetrarehetra amen Antesany devoly fahavaloko ny anaranao manombotra ny ratsy rehetra sy toetra ato anatiko feno fifaliana foana rehefa miberanao feno fifaliana foana rehefa miberanao
Sfatianto fanfanfanao Tikuni manupano sachianao Ajamanichu Manchisuya sarasuni satanaku Shasuanao Mangarzari shambanam lalanau saviku Fame, fifalina forefa Manuquanao Fame, fifalina forefa Manuquanao Isawazan sharechi era kuretsuku Yamaranao Nivoka upanjesa mnyadao Nunielinao Halleluja. Tsara niriny a. Mitady tapaka sady ndray fandaratsika. Raha vao zany ety dia mitady tapaka nefa mampeo ato tsy siny mitady tapaka mihitsy. Manaovintsika pekary le j'adore fa mitady tapaka sady a ny fandaratsika. Tena zany mihitsy hoe feno fifaliana foana zaho eto mandeha iny iny dia mba mihira na dia tsy manam-peo ary a. Dia asandratro ny tanako tena marina zany Jesosy fa feno fifaliana foana a. Rehefa manompo anao a, feno fifaliana foana miaraka aminao a, dia ny zavatra iainako rehetra etsoko ny anaranao a, dia mpandrisa. Tamin'ny maly a, anjoroko avombela aminareo. Constipé le zanakay anankiray. Constipé izy dia zany ampiasana dia miresaka izy mivady. Dia midridridripoka zany le zaza rehefa amin'ny toilette. Tena constipé. Dia hoy izy amantsy ny vadiko hoe potsotsero any kibo sady mivavaha ianao. Dia za koa ny ampiasana mivavaka. Mivavaka. Mivavaka zany. Ny titran'le hira maheno soa, na soa asehoko anao ny titran'le hira. Raha tsy efa misy mamaly mambavy mandra-patongako. Ny titran'le hira hoe feno fifaliana groupe ba. No miran'le izy feno fifaliana groupe ba.
dia inona moa dia mivavaka izay any dia za zany mieritreritra hoe neny zany a ao amin'ny WC miantso an' Jesosy dia za ny an-trano any am-piasana miantso an' Jesosy mba hatonga an'ilay zanakay a atapavoaka izay tokony ho tapavoakany satria constipé ilay zaza, mijaly ilay zaza, marary izy tsy afaka mivoaka. Dia ozy tsy haiko resaka tena ozy Jesosy a sady vavaka zany dia tena voakasika be mihitsy mieritreritra hoe Jesosy io ny zavatra rehetrarehetra amin'ny fiainako ilako anao, tena ilako anao, aretsoko anao any amin'ny toerana rehetrarehetra, tena ilaiko ianao Jesosy. Zany ny zavatra fandresendahatra tato anatiko manitra amin'ny tena vera raha tsisy an'io Jesosy io a, mijaly ny zanako raha tsisy an'io Jesosy io. Ny anaran'i Jesosy no natsoina zaza constipé, izy moa no atsoina idadarabe, idadilahy, fa tena izay Jesosy an'isy fiainako rehetra hatramin'ny zanako any amin'ny toilette itsoko ny anaranao. Inona ozy nareo? Afaka kelikely eo am-pivavahana izy ino fa voaka daholo tonga dia lamina. Halleloia, an'Andriamanitra ny voninahitra amin'ny fotoana rehetra anaizanaiza tsy mba manana afa-tsy Jesosy tsika. Tahiny tompo a Marie Hortensine, tahiny tompo Bartella, izy koa mbola tsy voaravaka teo vitra amin'ny tena Andriamanitra tia narakoto arizaka sady irary soa tia narakoto arizatsika fa anniversaire ny Androany dao mba nolotsika mba hizara teny mamy a filaritso ho an'ny tia narakoto arizaka fa anniversaire ny Androany. Dia mirary ianao a tena hoe araka nitsodrahako aminao tao anatin'ny groupe maly a groupe inkio a Andriamanitra mbola hitohy hitahany fiainanao mandra-pahatonga anao ho tobo lehibe tahaka ny Davida. Nitohiny anatina ny Davida daholo ny olona mandra-pahatonga anazy ny tena Andriamanitra ho tobo lehibe dia ho tonga tobo lehibe any ianao ranabavy a ho tahin'Andriamanitra menery tanjaka fahasalamana izay rehetra manodidina anao dia hitondra fifaliana ho anao. Ao mba irary soa ny tena rakoto arizantsika fa anniversaire any Androany misaotra antsika rehetrarehetra. Tena Andriamanitra izay jerentsika Androany dia ao amin'ny bokin'ny Lioka, filazantsarany Lioka toko 5:10 andiny faraika amby telopolo. Lioka toko 5:10 andiny faraika amby telopolo. Ovahiko amin'ny anaran'i Jesosy. Tino mba misy fanontaniana kely mba antaniko anareo. Mandry anniversaire ny dadan'Erika koa ny Androany fa ny dadan'Erika moa efa tsy eto amintsika intsony. Fanontaniana petrako aminareo, manahoana kay mba fahitanareo ny sariko zao tsika miteny zao ny zavatra tsapako Androany a ato amin'ity efitrano fanompokan'Andriamanitra ity foana miantso ny olona rehetra izay etsoko rehefa asan'Andriamanitra milamina foana hatramin'izay fa Androany a resaka tamin'olona karazany roa na telo nanao appel telo lasa tsy mahazo connexion intsony ato amin'ity efitrano kely lasa faible be ny connexion. Dia fanontaniako anareo zany hoe manahoana ny fahitanareo ny sariko zao, somary flou somary ratsiratsy hafahafa ve sa mbola tena hitanareo tsara mihitsy ny atsarany zavaboarin'Andriamanitra hatramin'ny orony ka hatramin'ny nifiny efa mitsika mbola milamina tsara fa ty amiko a manjavozavo ny sary ilay hita hoe ratsiratsy connexion reny etsiketsika ohatry ny vibra mahita sy mandry tsara ny fitojo eny ary misy maitsomaitso tsy indraindray ny any aminareo koa moa zany jerenjerena koa connexion. Alleloia. Tahiny tompo tia narakoto arizaka, tahiny tompo a Selina Rozmina, Soameva, Lovlitina, hita tsara ny atsarany zavaboarin'Andriamanitra. Alleloia. Tahiny tompo antsika rehetra. Alleloia. Ary tahiny tompo antsika. Lioka toko 5:10 andiny faraika amby telopolo novakitsika Androany. Dia tsy haiko aloha izay efa rano fandarantsika fa ny aty amiko efa tapaka. Ny aty amiko efa tapaka. Tsy haiko ny any aminareo fa ny aty amiko dia efa tapaka ny fandarana. Sotra Soameva efa tapaka ny aty amiko. Miandry ny retorany aminareo sisa fa ny aty amiko a dia efa tapaka. Tsy mandeha tsony mihitsy aty amin'ny retoriko anankiray aty a. Tsy fantatro koa nareo mbola mahita avy nareo reo sa tsy mahita tsony.
mbola mandeha mahita commentaire andray aloha za zao. Mbola mahita, mbola mandeha. Mbola mahita, mbola mandeha. Eny ary. Lika teko 5 andininy fa 1 zao ny vaky ny aminaran'i Jesosy manao hoe ary ray ny taminy anaka ianao eto amiko mandrakariva ary anao avokoa izay rehetra nanako. Halleluia, amen. Averiko, ary ray ny taminy anaka ianao eto amiko mandrakariva ary anao avokoa izay rehetra nanako. Toky ngezabe zany. Toky nomen'ilay ray an'le zanany anankiroa. An'le zanany le zokiny. Nanany zanaka anankiroa izay tsika tsara io tantara io, fanoharana ny amin'ilay zanaka adaly io. Lasa le zandriny le maditra naka ny anjara fananany, dia lasa nandana izany tamin'ny filalaovany ratsy, niaraka tamin'ny vehivavy janga, niaraka tamin'ny namany ratsy, nandeha ny libo, nandeha nanao ny zavatra tsy tokony atao rehetrarehetra. Lehilahy matoa kosa tsy mba nanao an'izany, fa nitoizany ihany ny fiainany isan'andro. Dia inona ny fiainany? Makany an-tsaha izy. Izy ity dia zaza mahafinaritra satria na dia zanaka mpanankarena azy izy dia tsy mijanona amin'ny maha zanaka mpanankarena azy izy hoe mijanona fotsiny ao an-trano, fa zao ny zavatra nataony. Makany an-tsaha ihany izy, miasa tany ihany izy, mikarakara ny biby fiompy ihany izy, nefa izy ao an-tranony iray. Ity zazalahy ity dia nieritreritra hatramin'izay fa ny dadany ireo harena ireo. Ary rehefa ny dadany io harena io dia manaja n'izany harena izany izy, mitandrina n'izany izy, tsy sa manao ninina amin'ireo izy. Fa n'izao ny zavatra ohatrany any dady reto, tsy ana reto fa any dady. Nanain'le zandriny ny anjara fananany, izy tsy naka ninina. Ary nandiso an'le zandriny izy hoe fa maninona ianao maka ny zavatra tsy anao. Marina ngeravany. Izy roa lahy reto dia samy zanak'ilay rainy tao an-tranony tao. Io rainy io ny nananany an'ireo haren'ireo dia niasa izy tamindroany hatramin'ny fahazazany. Reny olona miliardera amin'izao reny, misy taranak'olona mpanan-karem-be, tany aloha tany misy razam-be, niasa mafy. Niasa mafy. Ny taranaka ty ariana manohy sisa dia mitavana. Ny fianakaviany be an'ireny olona nahita ny petrolina voalohany reny dia amin'izao mbola mpivarotra petrolina ny taranany faramandimby, fefa misitraka sisa. Fa ny tany aloha tany tena mbola ren'le nangady petrolina, mbola tena le nitady tany amin'ny dezera reny mihitsy, aiza misy petrolina, mbola niosona. Raha ny tena marina, hoy le zaza zandriny any amin'ny Luka 5:5-1. Nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy, ary hoy le zandriny tamin'ireny, raiko, meo any anjara fananana tokony ho ahy. Meo any anjara fananana tokony ho ahy. Iza moa no miteny an'io zany fa misy anjara fananana tokony ho azy. Niasa tao ve izy? Misy atsembohany ve tao? Tsy nisy.
fa zao fotsiny teneniny satria za zanaky dada, satria za manofo mandovo de alaiko ny anambola tsy maty azy dada meo zay tokony ho anahy. Raha tena marina tsy rariny mihitsy nataonyity zazy ty, tsy ony fomba fiteny malagasy hoe sady tsy nitantatra no tsy nively fahary, sady tsy nivelony tsy namono fa nefa miravaka ny vanginy. Le rainy koa tsy nisalasala de nizarainy tamin'izy mirahany fananany, ary ny afaka keke de nangony le zany fananany rehetra ny anazy de laza izy nakany tany lavitra de nandany ny fanana tamin'ny fiveloman-dratsy tany izy de lany tany ny vola. Le zazalahy anankiray kosa le zokiny tsy nieritreritra mihitsiny hoe araka an'izany anjara fananany zany, fa aminazy andady io ary mila jainy io. De ny zavatra nataony isan'andro izy mandeha makany an-tsaha ihany izy, satria zao rehefa miverina avy tany anaty fahoriana tany le zanak' adala de tonga tao an-trano izy de nifaliana namonina zanakombo mifa. Tsy ny sasatra tsy mively faharivo ny ohatry ny fitadidiavana zakoatra tsy mahoabolina inona marina reto, sady tsy ny sasatra noho ny tsy mively visa, sady tsy ny sasatra ny tsy mively fahary. Raha Antanina Maria Charline, Geneviève Mananjara, Bartel, iza daholo ny olona lehibe eto mahay oabolana amin'ny tokony afaka hiteny an'izay nively sady tsy ny sasatra ny tsy mively fahary ve sa hoe sady tsy ny sasatra ny tsy mively vy, mba misy manitsy kely io azafady fa ny ano veke sady tsy ny sasatra ny tsy mively fahary. Zay no mba fahitako fiteniny atao an-trano. Dia any amin'ny nandritra an'izay fotoana zay zany hoe tavavena atao an-trano le zana tsy mively vy, ay Andriamanjara zao de tsy mively vy, raha Antanina Maria koa de tsy mively vy. Diso zany tsika ary nambinafo tsika ary zazakely taty arina fa vely fahary zany diso, ovaiko zay manomboka androany. Ao naman moa zany hoe vely fahary ka tsy miteny marina ke zany sady tsy sasatra ny tsy mively vy. Misaotra anareo diso zany tsika ilana tsika fa ilay tao an-tranonay de zany tsy nitantatra, sady tsy nitantatra tsy nitantatra kely fiteny hoe tsy ny sasatra sady tsy nitantatra no tsy mively fahary, ary mety mitomby azy satria resaka tantatra sy fahary ngambany tsy haiko tsony le olona, sady tsy ny sasatra ny tsy mively vy zany. Misaotra anareo ny teny marina ny tokony ho izy. Andininy fa liko atoko fa 20 andininy fa 5 misaotra anareo rehetraretra fa tany an-tsany zanany lamatoa ka nononota izy de mbito antotrano de nare zava-maneno sy dia izy zany nivoaka tany ivelany tany.